Hirahira hatrany moa izany tsika eto amin'ny zana-pandaharana Singa dia faly miarahaba anao. Iza ny anaranao azafady? Anarana firy? Rova. Randriamanantsoa Rovaniaina. Ie. Tonga soa eto amin'ny zana-pandaharana Singa ary ianao. Ianao ve tia mihira? Mino aho fa tia mihira ianao satria ianao misy casque iny amin'ny lohanao iny. Ie, tia mihira aloha. Mankafy Mahaleo? Mankafy tsika. Hainao ary ve ilay raha Mahaleo mitondra lohateny hoe Ise kely iny? Haiko ianao misy. Alefa aloha, misy tononkira kely aty aminà dia hirao ary avy hatrany. Ise kely ihany. No mba mamiko, faniriako hatry ny ela be. Masoandroko, fifaliako, ka tsy mety ho adinoko. Ise kely no mba fitaratra, hitarafana ny fiainana. Na ny masonao, na ny tsikinao, manome fanantenana. Ankoatran'izay, misy hira Mahaleo hafa hainao koa ve? Ohatra hoe lohateny, lohateny hira Mahaleo mba fantatrao fotsiny mba hampahafantarina ny mpijery hoe misy an'izao lohateny izao. Ein, lohateny hafa ankoatran'ilay Isa kely. Ein, Tanambao zao tiako ein. Dia inona koa? Dia Rafahafahana. Rafahafahana ein, tiako daholo. Dia Rano sy vary iny, tsy haiko hoe inona ny titre-n'iny fa. Ny Mahaleo moa izany efa maro ny efa nodimandry fa mbola misy tarika ihany. Dia raha ohatra hoe mijery ny fandaharantsika ireo mbola velona ao anatin'ny tarika dia inona mba hafatra kely avy any aminao? Ny hafatra kely mba asiana tohizan-dry lerony foana le kanto fa mahafinaritra e. Ny mpankafy izany tsy avela fa omena fahafinaretana foana. Ie. Mankasitraka anao ary manga feo tokoa moa izany ny tovolahy eto akaiky eto dia mankasitraka dia amin'ny manaraka indray. Sao dia misy coucou kely na kopa-tanana ho an'ny mpijery? Tsisy coucou fa tonga dia zay. Eny ary, mankasitraka, mazotoa. Ah, mazotoa veloma zay. Omeo sary ataoko ambany ondana Iantsoana ny nofy Nofinofintsika roa Nisy zavatra tsy laitrako Manahirana ny saiko Tsy mampatory andro aman'alina Fa mampifo maraina. Raim-pianakaviana mahafinaritra be indray miaraka amintsika amin'ity anio ity a, tsikitsiky lava moa izany miaraka aminazy eto a, dia hono hoa ramose, ianao ve mankafy Mahaleo? Ie, mankafy Mahaleo aho ka. Raha ny hira Mahaleo manokana ary izao, inona no tena nankafizinao? Ny hira Mahaleo tena ankafiziko izany dia le Mimoza iny. Aleo ary tonga dia asiantsika sombintsombiny kely ho an'ny mpijery an, le Mimoza ny lohatenin'ilay hira a, alefaso avy hatrany ary omena anao ny sehatra. Tiako afindra aminao ny fitiavako mimoza, ny fitiavako mimoza. Raha toa ianao ao any an-tsaha. Eny ary e, tohizo ihany aloha. Aa tsy tadidiko. Manimanitra daholo. Manimanitra daholo izay lalovanao. Misy fofom-boninkazo, fofom-boninkazo mimoza. Ndao ianao fa hoentiko any an-tsaha. Faly aho raha hitanao ilay saha. Faly aho mahita anao ao anatin'ny ilay saha mimoza. Ie. Mahafinaritra be niaraka taminao teto a! Tsisy menamenatra izany ka! Eny ary e! Misy hafatra kely ary ve ho an'ny mpanaraka ny fandaharana e? Ie. Ny hafatra ny hafatra apetrako izany ho antsika mpankafy Mahaleo an, tohizo ihany na dia efa izy roalahy sisany ihany e! Mankafiza Mahaleo hatramin'ny farany. Ny hafatra izany an, mampama- coucou amin'ny vady aman-janako an, sy ireo zafikeliko an, izay mipetraka eny Itaosy hopitaly. Dia mirary soa azy ireo izany. Mankasitraka anao ary dia mirary tontolo andro finaritra ho anao ihany koa. Veloma ianao. Eh veloma tompoko ô. Manimanitra daholo izay lovana misy fofom-boninkazo. Voninkazo mimoza. Hirahira indray tsika eto amin'ny zana-pandaharana Singa miaraka amin'ity raim-pianakaviana anankiray ity, ny anaranao azafady? Oh, Dodo, Dodo. Eny ary e, ianao mankafy Mahaleo e? Tena mankafy Mahaleo aho. Sao dia mba afaka ampahafantarinao amin'ny mpijery antsika ary hoe ampahatsiahivinao kely hoe iza avy ireo mpikambana ao amin'ny Mahaleo fantatrao? Oa, tena fantatro daholo, tena fantatro daholo. Ry Dada, ry Fafa, ry Raoul, ry Bekoto, be dia be, be dia be, satria zokiny koa ange. Dia raha ohatra hoe hiran'ny Mahaleo manokana ary dia iza izao mitondra lohateny hoe inona ny hirany tena hoe ankafizinao ary dia ho hirainao ihany koa ho an'ny mpijery antsika. Tonga dia omeko anao ny sehatra. Tena mahafinaritra be anahy daholo ny hiran'ny Mahaleo rehetrarehetra. Fa ny tena hoe mba singaniko manokana fotsiny aloha le hoe ny lasantsika iny. Tena tiako be mihitsy. Ny lasantsika tsy ho haiko fafana, Amody mangatsiaka fa tadidiko mazàna ireo teny mamy sy ny angolana. Tena aoka fa feno loatra ny foko dia misy fahatsiarovana ngeda be e. Tamin'ny fiainako ilay izy dia ohatran'ny feno loatra ilay foko fa tampoka koa moa no nahatongavanareo dia ohatran'ny hoe feno be ny foko fa ialako tsiny e. Fa na amin'ny ranomasoko ary tena manganohano be. Miala tsiny indrindra tompoko. Iny hiran'ny Mahaleo rehetrarehetra ihany koa dia ahatsiarovako an'i dadanay, dadanay koa efa tsy eto intsony, efa tsy eto intsony dadanay dia ny hiran'iny koa aloha dia saika latsaka ny ranomasoko, saika niaraka latsaka teto izany ranomasontsika fa Tsy maninona izany an! Raha ohatra ary misy hafatra kely ho an'ny mpikambana ao amin'ny Mahaleo an, dia afaka teneninao eto izany, raha misy hafatra kely avy any aminao. Ya, ny hafatra amin'ny, ny io moa ny tsika tsy afaka handà ny fandaharan'Andriamanitra, fa teo ny fiantsoan'Andriamanitra ireo mpikambana maro be ireo dia tsy maninona izany fa reo ange olona niteraka e, manana taranaka ireo an, fa dia manainga anareo an, izay taranany an, hanainga an'ireo. Haingam-panahin'ireo ray aman-dreny rehetra rehetra ireo mihitsy izany an, satria kolontsaina tsy azo fafana, eny e, marina fa eo daholo ny zavatra misy maromaro mifangaro eo amin'ny tantaran'ny kolontsaina nefany an, amin'ny maha zanaka ny anareo na amin'ny maha fianakaviana na amin'ny zafikely koa ary tsy maninona izany an, dia aa. Tantarao mihitsy fa tsy azo vonoina ny kolontsaina e. Ia. Tonga dia misy kopa-tanana kely ary e, ho an'ny mpijery. Ia, kopa-tanana ho an'ny izy mirahalahy zany sisa zay tavela eo sy ny ny ankohonany dia mirary fahombiazana be dia be aminareo amin'izay ataonareo. Ny Tompo hitaha anareo, tahian'Andriamanitra daholo nareo. Eny ary e. Mankasitraka anao moa izany an, niaraka nihirahira taminay tao amin'ny zana-pandaharana Singa an, dia amin'ny manaraka indray an, dia mazotoa ianao. Ia, tsika rehetra koa dia mankasitraka ihany koa anareo ny vahiny vetivety an, raha ny tena marina moa dia ny vahiny elaela mihitsy fa ny fotoana be dia be ny vidiana lafo ny fotoana dia tsy afaka ny hivalaparana. Mirary soa indrindra ho anareo Télévision Junine. Ia, dia mirary soa. Mankasitraka! Veloma ianao! Ireo teny mamiko no averinao ho azy. Aiza ireny tamiko mbola vazivazy. Izaho no namafy ny hafa no mijinja. Izaho ndray no miafy fa nilaozana.